zavatra misy ny caméra izay mampatonga azy manako vedana tompo amintsika rehetra dia saotra ny tompo sika fa tonga indray ny fotoana ahafahantsika mifampizara ny tenin'Andriamanitra ahafahantsika rehetra mifampahery ao anatin'izao fotoana izao ifampitantanana rahateo amin'ity hazakazaka masina izay ampanaoviny tompo atsika ity. Ho an'izay nanaraka ny fotoana tamin'ny lahady dia resaka ny amin'ny teny sy fiteny isika ny eritreritra sy ny fisainana izay misy ifandraisany be dia be satria ny avy eo amin'ny fisainana no mivoaka eo amin'ny vava ary izay miverina matetika eo amin'ny vava manefa ny fisainana ihany koa ary izany ny lana tena fitandremana be mihitsy ao anatin'ny teny izay avoaka ary ny mpanjaka Davida dia ao amin'ny salamo fa 5:30 inge zafady amin'ny vakiny izany hoe ilay salamo fa 5:30 dia salamo fa 5:30 amin'ny anaran'i Jesosy ny sora mandreny ambony ny fahatsinotsinonana izao fiainana izao ho an'ny ventira ho an'ny jedodona salamo nataon'i Davida hoy izao hitandrina ny lalako aho ka tsy hanota amin'ny eloko amin'ny lelako asiako fembava ny vavako raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Amen. Ie, Davida mpanao salamo no manoratra amin'ity salamo fa 5:30 ity sy ny salamo fa 5:20 mazava ho azy. Hoy izy hoe hitandrina ny lalako aho izy. Izany hoe tena marina ny hoe hitandrina ny fiainako aho. Satria ny fiainana araka ny voalazan'ny apôstôly Jakoba any amin'ny Jakoba 4:7 dia ny olona mahatandrina ny lelany na mahafolaka ny lelany dia mahatandrina ny tenany manontolo, izany hoe mamily ny fiainany sy ny tenany manontolo mihitsy izany olona izany ary lehilahy tanteraka no lazany azy, izany hoe tonga eo amin'ny fitoeran'ny olona manana fahafenona izany araka ny nanambarany ny apôstôly Jakoba azy ary Davida no tena lehilahin'Andriamanitra izay anisan'ny olona ara-panahy. Ary tiako foana no milaza antsika Davida tena anisan'ny nakaiky an'Andriamanitra teo amin'ny teopony ary izany teopony Davida izany nahatonga azy manoratra amin'ireto salamo be dia be ireto fisaorana sy fideman'Andriamanitra ary hoy izy hoe hitandrina ny lalako aho ka tsy hanota amin'ny lelako. Satria ambaran'ny apôstôly Jakoba ihany koa ny amin'ny Jakoba 4:7 fa takitohina zavatra maro sika io, izany hoe manota amin'ny zavatra maro. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lelako izy fa Davida teto tena milaza mihitsy hoe hitandrina ny lalako aho, tsy hanota amin'ny lelako aho. Asiako fembava ny vavako raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Asiako fembava ny vavako ary io ilay resanao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe raha misy milaza azy mivavaka izy kanefa tsy mameno vavany dia foana ny fivavahana izany olona izany. Izany hoe raha tsy maintsy teny isika dia aleo tenin'Andriamanitra. Ary Davida tena nandray tanana ny fiainana mihitsy ary isika rehetra izany anatin'izao fanomponan'Andriamanitra raiso an-tanana ny fiainanao. Raiso an-tanana no avina rehetra fa miankina amin'izay zavatra lazainao sy teneninao andihanana ny fiainanao ary ao aorian'ny teny ambadiky ny teny dia tsy maintsy misy création ary ny teny sy ny herin'ny teny dia mitondra ny fahariana eo amin'ny fiainantsika. Izany fahatakarana ny herin'ny teny izany no tsara. Tsy maintsy hanana ny atao hoe kristianina satria ao ambadika izany animba hatramin'ny fivavahanao. Animba ny fivavahanao satria eo anatrehan'Andriamanitra rehefa miteniteny foana ianao dia konsiderenao tahaka ny tsy misy ny fivavahanao satria miteny zavatra mifanohitra. Efa ao anatin'ity salamo taon'i Davida ity moa dia hoy izy hoe vavako iteny fahendrena hozy ary ny fieritreretany foko dia fahalalana. Ary misy teny ao amin'ny ohabolana aloha salamo vakiana meloha
salamo vakena mialoha salamo fakitambin'ny folo andin'ny fahatelo zay efa andesahako tamin'ny lahady fa tiako mpihinana ny zavatra andesahako tamin'ny lahady sady idirantsika ao amin'ny zavatra tianao fampizarana androany salamo fakitambin'ny folo andin'ny fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy nisady toetra ny foky ianao na mantatra ahy noho ny alina nisady toetra ahy tamin'ny memy ianao fa tsy nahita na inona ny vavako tsy hafa noho ny eritreritro amen jereo tsara ny fahendren'i Davida jereo tsara ny fahendren'i Davida sy ilay famarinana izay asehon'i Davida ao anatin'ity mizaha toetra ny foky ianao Andriamanitra dia mizaha toetra ny fon'ny olona izay ilay hoe Andriamanitra mandinika ny vo sy ny fo zany hoe satria Andriamanitra dia fanahy dia ny ahafahan'ny olona manana communication amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny eritreritra ny alalan'ny fisainana amin'ny alalan'ny conscience zay nampatonga ny hoe rehefa ateraka indray ny olona dia ny conscience diovina aloha diovina ny conscience mba haninona mba hahafahana mifandray amin'Andriamanitra satria ny fanahy dia natao hifandraisana amin'Andriamanitra ny manampahaizana amin'ny resaka psychologie dia milaza fa afaka refesina ny fréquence ny amin'ny fisainan'ny olona efa resahaka teto moa dikany hoe fréquence dia vibration veroverina matetika rehefa mieritreritra zavatra ianao dikan'izany mandefa fréquence ianao ny amin'ny zavatra eritreretinao zany hoe rehefa olana moa izy ny tena misy vibration veriverina matetika be rehefa misy olana na mandalo ady na mandalo aretina ny olona dia misy fréquence na aretina alefany amin'ny fotoana rehetrarehetra mihitsy mandrapatonga ilay vahaolana kanefa niny plus izy mandefa fréquence na aretina plus le aretina mitombo ihany zany ao anatin'io zany mila haitsika ny mampiasa ny fisainana mba ahafahantsika tena mitondra mahazo résultat tena marimarina tokoa efa hiverina amin'ity salamo nataon'i David ity sika nizaha toetra ny foky ianao namantatra ny alina ianao ilay andresahako hoe amin'ny alina zany dia fotoana fatoriana fa amin'ny alina Andriamanitra no mandinika ny olona zany hoe amin'ilay fotoana hatorian'ny saina matsiaro dia amin'iny no miakatra any amin'ny quatrième dimension ny olona rehetrarehetra inona moa ny quatrième dimension ny tontolo ara-panahy zay no mampatonga ny hoe rehefa matoro ny saina matsiaro dia manofy ianao satria ny nofy dia langage-ny quatrième dimension na langage-ny monde spirituel dia arakaraka ny fiasan'ny cerveau no zavatra hitranga ao anatin'ilay nofy resantsika manaraka angamba ny nofy sy ny fahitana fa eto fotsiny dia resahan'i Davida hoe namantatra noho ny alina ianao zany hoe ao anatin'ilay alina matoro ianao matoro ny saina matsiaro ao anatin'iny Andriamanitra no mamantatra anao dia ozy izy hoe nizaha toetra ay tamin'ny memy ianao fa tsy nahita ninona zany hoe any amin'ny dika teny hafa dia tsy nahita tsiny tsy nahitana tsiny mihitsy Davida tao anatin'ny alina izay nijerevan'Andriamanitra ny fanahin'i Davida dia tsy nahitana tsiny izy ozy izy hoe ny vavako tsy hafa noho ny eritreritro zany hoe Davida teo amin'izay fiteniny andavanandro sy tao amin'izay fiteniny rehefa matoro ny saina matsiaro dia mitovy tanteraka ny zavatra tao anatin'ny fony sy ny zavatra tenenina zay nampatonga ny Davida ihany koa miteny any amin'ny salamo hafa manao hoe sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah elika ozy izy ary tsy misy fitaka ny fanahy zany hoe mitovy ny zavatra teneniny vavany sy ny zavatra mameno ny fony zay le nampatonga antsika miteny tamin'ny lahady hoe ny apôstôly Paoly mampianatra zao teny zao hoe aoka amin'ny tenin'ny Kristy izy toetra betsaka ao aminareo satria rehefa tafapetraka betsaka ao aminao ny tenin'Andriamanitra dia izany tenin'Andriamanitra mitoetra betsaka ao anatinao zany no anefy ny attitude anao anefy ny croyance anao anefy ny toetsainao ary rehefa voatefy ny toetsainao dia voatefy miaraka amin'izay koa na ny zavatra teneninao azy satria zadiny fa arakaraka ny haben'ny eo akoho ny tenenan'ny olona rakitra tsara sy tenenan'ny olona rakitra ratsy
mety tenana veriverina zany zay mihitsy le metody mba hahafahan'le tenin'Andriamanitra ilatsaka ao anatin'ny fanahintsika ao anefa antsika ho tena le olona araka ny fon'Andriamanitra. Ny vavaka tsy hafa noho ny eritreritro. Zany hoe azavaina io tsy nahita hevidratsy, tsy nahita hevidratsy. Tsy ho diso ny vavaka. Zany hoe azavaina mikasa tsy hampamonta ny vavaka. Eto zany te hampahery-antsika rehetra hoe firy reny olona izay manaraka amin'ity fampianarana ity mba tapa-kevitra hoe tahaka ny Davida manana fikasana tsy hampamonta ny vavaka. Zany hoe hifantana tsara ny teny izay aloka ny vavaka. Ao anatin'ilay teny aloka ny vavaka ilay resahako foana hoe mila manao affirmation na mila manao confession de foi. Ny affirmation dia mety miseho amin'ny alalana teny ohatran'izany teneniko fa kanefa ihany koa mety miseho amin'ny alalana eritreritry. Averiko. Ny confession dia mety miseho amin'ny alalana teny na mety miseho amin'ny alalana eritreritry. Zany isaky mampiasa ny teninao ianao dia manao confession. Isaky mampiasa ny eritreritry ianao dia manao confession. Ary zany no tsy maintsy tena hitandremana ny vava sy ny eritreritry. Ary ho an'ny mpivavaka dia izao hoe tokony hitovy ary tsy maintsy mitovy tahaka an'izay nataon'i Davida ny zavatra saintsainy sy ny zavatra tenen'ny vavany mba hahatonga n'ilay fankasitrahan'Andriamanitra hidina eo amin'ilay olona antsoina hoe vavaka izany. Ao amin'ny Salamy 5:7-8 Davida dia milaza an'izao teny izao: aoka ny tenin'ny vavako sy ny fisainany foko izy, samy ankasitrahana eo masonao Jehovah. Izany hoe izay zavatra aleoko ny vavanao, dia zavatra saintsaininao dia tokony hitondra fankasitrahana eo mason'Andriamanitra. Sady azadiny fa tsika dia mila sitraka amin'Andriamanitra. Rehefa manao bilan ianao ny amin'ny fiainanao lasa rehetrarehetra dia tokony ho tsikaritra ao androany. Fa rehefa tia natratra-tanjona ianao, tia namasy tena ianao ohatra, tia handroso amin'ity fanomponan'Andriamanitra ity ianao ohatra, tena nivavaka mafy ianao, tena nivavaka be mihitsy azy ianao. Fa ny olana dia ny tsy fahaizanao mifehy ny zavatra tenenina sy ny tsy fahaizanao mifehy ny eritreritry ao mba hanana eritreritry tsara. Misy ten'Andriamanitra anankiray vakitsika kely vetivety ao amin'ny Hebreo 10. Hebreo 10 dia ny andininy 12. Amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka isika hanantona amin'ny fo marina sy amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy sy tena voasasa amin'ny rano madio. Amen. Toko sy andininy tsy vaovao amintsika io fa ambaran'ny apôstôly Paoly ao amin'ny bokin'ny Hebreo hoe aoka isika hanantona amin'ny fo marina tsy amin'ny fahatokiana be avy amin'ny finoana, fahatokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio ho afaka amin'ny eritreritana ratsy sy tena voasasa tamin'ny rano madio. Io zany mamaritra ny maizy azy antsoina hoe kristianina, izay manatona n'Andriamanitra amin'ny fahatokiana be amin'ny fo marina. Le famarinana ny tena marina tsy arakarak'izay heverantsika azy fa satria ny famarinan'Andriamanitra no mahita ny famarinana na fahadisoantsika. Fa izay tena endrika ny kristianina dia le fahamarinana ao am-po, satria izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra tsy misy nofo amarinana amin'ny asa lalàna fa amarinana amin'ny finoana. Ary ny finoana dia zavatra fahamarinana raiky tapisaka ao anatin'ny fo araka ny nanambaran'ny apôstôly Paoly azy, satria ao amin'ny fo no inoana ary amin'ny vava no anakely. Izany hoe misy ifandraisan'ny finoana ny fiteny sy ny eritreritry, ny finoana. Ny finoana dia azadiny fa ny finoana dia eritreritry. Satria ilay famarinana raiky tapisaka ao anatinao no manjary lasa fisainana izay voarain'Andriamanitra rehefa manao vizity izy, rehefa miteste anao izy, rehefa mpiamantatra anao izy, dia fantarin'Andriamanitra ao fisainany olona. Izay no mahatana hoe ratsy fanahy sa tsara fanahy. Ratsy fanahy dia manana fisainana mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra,
Fa ny olon'Andriamanitra dia manana fisainana voateko ny tenin'Andriamanitra, zany hoe ny sain'Andriamanitra ny fisainana. Le tena dikany testamenta vaovao hoe tenin'Andriamanitra soratanao an-tsaina sy soratanao am-po. Betaleo ngaminareo fa ny paster Bosy zany foana. Fa izay mihitsy ilay tena tongavana mba ahatonga atsika ho tenin'Andriamanitra mandehandeha. Ianao zany biblioteka mandehandeha satria baiboly no mameno anao ao. Misy boky enina amby enimpolo ny baiboly. Raha voarakitra ao anatinao zany baiboly zany dia lasa biblioteka zany ianao. Izay mirakitra ny tenin'Andriamanitra. Izay mihitsy tamin'ny tanjon'Andriamanitra ao amin'ny fanekena vaovao mba ahatonga an'izany tenin'Andriamanitra zany lasa fitenintsika sy lasa fisainantsika ary amaritra ny maisika antsika mihitsy eo amin'ny fiainana andavanandro. Ny apôstôly Paoly eny amin'ny epistiliny hafa dia milaza manao raha misy dera ozy, raha misy laza, raha misy hatsarana, raha misy voninahitra dia hevery zany. Ny olona afaka amin'ny fieretana ratsy zany dia mihevitra fahatsarana. Ny fahatsarana dia mifanohitra amin'ny faharatsiana. Zany hoe raha atao amin'ny teny hafa izy ny olona ara-panahy any amin'ny dimension'Andriamanitra dia manana eritreritra pozitiva. Zay angamba no malaza azy kokoa. Ary manana fomba fijery hafa mihitsy. Misy tantara ao amin'ny baiboly, tantara n'ilay namokisany Jesosy ny olona tsy omby dimy arivo atany an'efitra. Tamin'ny fotoana io no isehoany ny hevitra anankiroa tao amin'ny mpianatra. Rehefa niteny tamin'ny mpianatra ny tompo hoe omenareo hanina ireo olonao. Dia tamin'ny fotoana io no nahafantarana fa nisy mpianatra ny tompo anankiray milaza hoe tompo isika nge aty an'efitra adinonao nga fa be dia be ilay olonareo tsy misy boulangerie afaka hamatsy mofo an'ireo adinonao nga tompo fa atsika nge tsy manam-bola fa navidy mofo an'ireo olona be dia be ireo dikan'izany tsy possible ny zavatra teneninao, tsy afaka hamoky an'ireo tsika. Zay ny mpianatra voalohany. Fa ilay mpianatra faharoa kosa dia nitondra mofo 5 sy hazan-drano 2 monja. Mofo 5 sy hazan-drano 2 dia nomeny an'ny tompo, ary zay no nanasa ny tompo zay. Satria fatafi'ity mpianatra ity fa ilay mpampianatra azy, ilay Andriamanitra mahay zavatra rehetra hoe mampisiny tsy misy, mahay mahafondana dia efa misy azy, dia nomeny an'i Jesosy ilay mofo 5 sy hazan-drano 2. Ary rehefa nomeny an'i Jesosy zany dia ny finalitean'ilay tantara dia ozy hoe ary ny ambiny sisa tsy lany dia 12 sobika. Batiny angara lasa lavavy eo amin'ny tompo hoe mofo anaky 5 hazan-drano anankiroa. Na ny cure-dent nge tsy mahita rirany amin'izany. Tena partagena zany ilay mofo 5 hazan-drano fa tsy ny olona ny 5 arivo sy 1 alina. Fa rehefa nomena an'i Jesosy ilay izy dia nivavaka izy dia nahavoky olona 5 arivo sy 1 alina. Ary ny ambiny mbola nisy 12 sobika. Zany hoe mpianatra ny tompo zany mbola nitondra sobika 1 hafa. Zany satria Andriamanitra ny mihoatra lavitra. Fantatrao hoe ilay fomba fijery ilay olona manana eritreritra tsara. Zany hoe manana fomba fijery objectif. Amin'ny fomba fijery ny siansa psikolojia izy dia hoe ny fanatsokaziana an'ilay olona manana fomba fijery negatifa dia antsoina hoe pessimista. Fa ilay manana fomba fijery pozitif antsoina hoe optimista. Ao anatin'ny na dia ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny kristianina zany dia misy olona voasokajy, olona pessimista. Kanefa ny olona antsoina hoe kristianina dia ilay olona mino fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Ary tokony ilay olona manana eritreritra tsara. Misy sokajina roa anatin'ny fiainana kristianina. Dia za zany tia hampaina na ianao ao amin'ny sekolin'ny Filipa, na ianao amin'ny sekolin'ny Andrea. Satria samy manana ny faharesendrahany ireo. Anankiray ilay miteny hoe tsy possible zany. Anankiray miteny hoe possible, tout est possible. Ao amin'Andriamanitra nefa ao amin'ny tontolon'Andriamanitra tsisy impossible zany. Tout est possible ao amin'Andriamanitra. Ary zany toe-tsaina zany no tokony ho toe-tsain'ny kristianina. Rehefa mandalo zavatra, rehefa mandalo ady, rehefa mandalo olana, rehefa tojo karazan-javatra sarotra dia manantena no tafavoaka. Manantena ny andresy, manantena ny hositrana, manantena ny tsy maintsy hisambatra.
Ary manantena tsy maintsy ho tonga any amin'ny voninahitra. Ary zay nampatonga ny apôstôly Paoly milaza hoe raha misy dera, raha misy lata, raha misy voninahitra, raha misy atsara dia hevery zany. Lalàna zany hevery ozy izy. Izy sy ny teny tokony heverina fa hevery. Mandidy misy ny apôstôly Paoly ny amin'izay tokony heverina zany atsara amin'izany. Na ao anatin'ny fandiniana baiboly aza dia be dia be ny olona manana fomba fijery negatif. Fa izay ampianarina ny kristianina amin'izao vaninandro faran'izao, ilay kristianina mahatakatra ny zava-miafy ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny zava-miafy ny fanjakan'Andriamanitra dia izay nono dia izay ny marina, dia izay ny tanteraka. Ary manatona an'Andriamanitra fo marina. Inona moa ilay fo marina? Ilay fo marina dia ilay tsara ny afantarantsika izany. Be dia be ny olona mivavaka fa ao anatiny misy tahotra. Be dia be ny olona mivavaka fa ao anatiny misy fanahiana. Be dia be ny olona mivavaka nefa tsy manantena ny azo kosa. Izay ilay voalaza amin'ny baiboly hoe morosaina. Fa ianao rehefa manantona amin'Andriamanitra, raha mivavaka amin'Andriamanitra dia mivavaka amin'ny fo marina. Izany amin'ny fatikina be mihitsy. Paoly apôstôly tena mampiseho mihitsy ny zava-miafy ny amin'ity finoana ity. Amin'ny fatikina be misy assurance matanjaka be. Fa tsy hoe satria no miady atena dia no nitahotra dia te hifikitra amin'Andriamanitra nefa tsy mino. Izany amin'izay fotoana izay ny finoanao tahaka ny finoan'ny devoly satria ny devoly nge mino fa matahotra dia mangovotra. Fa ny finoana dia ambaran'ny apôstôly Paoly tsara ao bokin'ny Hebreo, finoana sy fahatokinany amin'ny zavatra antenainy. Fanehoanany amin'ny zavatra tsika. Ao anatin'ilay finoana ihany koa rehefa mamaky ny bokin'ny Hebreo anao ny amin'ny laza ny fanehoana ireo tantaran'ny finoana sy ny herin'ny finoana, ny vokatry ny finoana ho an'izay olona mampiasa an'izany finoana izany. Anisan'ny anankiray amin'izany Abrahama. I Abrahama izay ambaran'ny soratra masina fa rain'ny mino. Rain'ny mino satria i Abrahama dia ilay olona nahay ny antsony tsy misy ho toy ny misy. Ny antsony tsy misy ho toy ny misy. Ary ny faharoa i Abrahama nainjery ny tsika. Ao anatin'izay zany ilay i Abrahama tena olona nanao confession de foi. Ary olona visualiseur koa i Abrahama satria izany manao visualisation izany dia mijery ny zavatra tsy miexiste zany. Jery tsara ny dikan'ilay finoana ao amin'ny bokin'ny Hebreo hoe ny finoana ny fahatokinany amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Io zavatra tsy hita io, zavatra tsy mbola miexiste eo amin'ny monde matériel. Fa efa miexiste tsara dia ny amin'ny monde spirituel. Izay ny dikany manao visualisation. Izany hoe mahay mijery ny tsy misy ety amin'ny monde matériel, fa mahay mijery pisina any amin'ny monde invisible, any amin'ny monde spirituel, any amin'ny monde n'Andriamanitra. Zavatra anatkoa zany ny exercice tsy maintsy atao. Dia ny hoe ny fahaizana miantso ny tsy misy ho toy ny misy sy ny fahaizana mijery ny tsy hita. Ohatran'ny hoe rehefa hiroja zavatra izany dia ohatran'ny adalana, ohatran'ny olona adalana manao an'izany. Fa ao anatin'izany nefa ny tena ampisehoana ny olona ara-panahy. Satria mahita ny tsy hitan'ny olona izy. Ary afaka miteny zavatra tsy tenen'ny olona izy. Izay no mampiavaka ny olona ara-panahy. Tamin'ny taona maro lasa tamin'izany fotoana izany nefa nanomboka namboly satria ny teny ambolena. Ambolena ny teny ozy ny soratra masina hoe izay afafon'ny olona no jinjany. Izay afafy. Ary ny teny ny vo. Na izy vo tenenina mivavy, na izy vo tahaka ny imazy ao anatin'ny eritseritra. Rehefa any amin'ny monde spirituel izy dia imazy no miseho azy. Fa rehefa eto amin'ny monde matériel izy dia teny tahaka ny zazana teneniko izany misy feo. Dia misy afatra entin'ilay feo. Rehefa manao izay affirmation izay ianao, izay mifanaraka amin'ny vision-nao, izay mifanaraka amin'ny but, mifanaraka amin'ny tanjona tianao hatongavana, mifanaraka amin'ny fanirianao. Satria izay ianao no mandray an'ilay familiana. Mozy Davida hoe raisiko ny tanana fa izy ny mpianatra. Raisiko ny tanana ny lalako. Mitandrina ny lalako ao izy. Tsy fantatra anao iza ny olona manaraka an'ity fotoana ity mba isan'ny olona hitandrina ny lalanao ve ianao. Tsy fantatra firy tamintsika nefa nandray fanapahan-kevitra hitandrina ny lalaka.
raha vao miresaka amin'izany tany lalàna zany Matsiaro tamin'ny fotoana andro ny tamin'izany fotoana mbola tany Madagasikara niasa tany Accra ohatra zany iny lalana midina avy any Ankatso iny dia misy tovolahy zay mandalo eo amin'ny toerana isany eo foana sanandro dia tovolahy io mitondra bisikileta midina avy any Ankatso any izy dia manao tsiako tany izy zany hoe tsy tazominy zany le guidona bisikileta iny zay foana ny atao dia ny sary tiako tokamana dia be dia be ny kristianina manao tsiako tany ao amin'ny fanomponan'Andriamanitra mba zany efa te-hilaza aminao manaova tahaka ny Davida satria zany ny famarinana mitandrina ny lalako izy zany hoe raisinao ny famaliana satria na famaliana teny zay no ampianaran'ny apôstôly Jakoba raisinao ny famaliana dia mitandrina lalanao ianao be vovoka be ato tsy vitantsonina nadio azy dia rehefa mitandrina lalanao anao dia manao affirmation na manao confession de foi isanandro maraina sy hariva fanesantsika moa iny mba tonga n'ilay famarinana ten'Andriamanitra marina eo amin'ny fiainantsika ireo zavatra anankiroa telo ireo no miverimberina matetika eto fa saingy tsy tokony tsy hijanona famarinana fotsiny zany na mijanona teoria fotsiny fa tokony ho pratike eo amin'ny fiainantsika mba atonga n'izany famarinana zany ho fiainantsika andavanandro za zany mba te hita olona mijoro vavolombelona tahaka an'izay nataoko tamin'ny zany ampianatra amin'izao zavatra ianarantsika izao fa taona marina ampianarako amin'izao ary miteny foana tamin'ny olona za manome antoka ho an'izay manao pratika manome antoka 1000%. Fandrana samy tena hoe manome antoka 5000%. Fa mivily makany amin'izay itiavanao azy ny fiainanao. Kanefa za te-hilaza aminao hoe mandiana ny vision'Andriamanitra. Inona ny vision'Andriamanitra ny amin'ny fiainako sy ny fiainanao? Fiainana mandrakizay. Fiainana be dia be. Makany amin'ny fahatsarana, makany amin'ny voninahitra. Ary natao tena fampisehoana ny voninahitran'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao mihitsy tsika. Dia izany ny vision'Andriamanitra ny amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Inona ny tokony? Inona no misakana anao tsy hanatanteraka an'izany eo amin'ny fiainanao ka mahatonga anao tsy hanao confession de foi. Satria ao anatin'ilay fanomponan'Andriamanitra efa nambarako teto fa misy part de responsabilité izay tokony ho raisinao. Tahaka izay nataon'i Davida. Davida ny lalan'Andriamanitra vao ositra fa Davida nandray tanana. Satria efa nomen'Andriamanitra zany fahafahana zany izy dia nampiasain'Andriamanitra. Izay fahafahana nomenan'i Davida izay dia tsy gaga ianao raha Davida samy teny hoe Jehovah ny mpiandry tsy mananjava mahory aho. Mampandy amin'ny amaitso satria maninona Davida nanily ny fiainany araka an'izay famarinan'Andriamanitra tao amin'ny Davida. Dia tokony olona be dia be. Davida be dia be zany no amenao ity tany ity. Ilay olona tena araka ny fon'Andriamanitra. Olona mamily ny fiainany araka ny sina fon'Andriamanitra. Manana fomba fijerin'Andriamanitra. Zany hoe napatoka ny mpianatra ny tompo izahay ozy manana ny sain'i Kristy. Dia rehefa tsara fomba fijerin'i Kristy rehefa maty Lazarosy. Dia ozy mba tsy hain'ny mpianatra hoe izay niaraka taminy andao tsika mo Lazarosy sakaiza fa matory izy. Dia efa hita fa maty izao izy. Firy amin'ny olona re izay manompan'Andriamanitra no manana izany fomba fijery izany hoe andeha hamoha Lazarosy sakaiza fa matory izy. Fa nampiasain'ny tompo ny fahefany ozy ny Lazarosy mivoaka dia nisangana avy eo amin'ny maty Lazarosy. Lasana vavy. Tout est possible à celui qui croit. Fa maiza manao confession de foi mba hahatonga anao ahay hampiasa ny fahefan'Andriamanitra. Maiza manao visualisation mba hahafahanao mandray tsy mbola nandray sy ny tananao hatramin'izay. Zany ingeny endriky ny finoana. Finoana mandray zavatra any amin'ny monde spirituel. Anjareo tsara tamin'ny nany Andriamanitra izao tontolo izao. Teny Andriamanitra misy. Ary taloha izay dia ozy hoe ary ny fanan'Andriamanitra izao nomba tamin'olona lalina. Zavatra anankiroa miasa. Ny fanan'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Dia mbola izany koa no ampiasainao amin'izao fotoana izao ny fanan'Andriamanitra. Ny monde spirituel sy miteny izay ao ambavanao. Satria isika dia mpiara-mamorona n'Andriamanitra ny apôstôly hoe isika mpiara-miasa amin'Andriamanitra ozy izy.
mpiara-miasa amin'Andriamanitra. Mety eza olona may miara-miasa amin'Andriamanitra mba hikreena ny fiainanao mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Atonga ny olona salama. Ho amidina ny zavatra rehetra. Olona ampiasain'Andriamanitra fitondrina filazantsara. Tsy possible raha sanababa raha ohatra ka hoe mpitoro filazantsara tsika nefa ny famadina ten'Andriamanitra tsy miseho fiainantsika. Tsy normal zany. Tsy normal zany. Satria misy zavatra tsy mitombona tsara ao anatin'ilay fiainana iainantsika miaraka amin'Andriamanitra. Iza hoe tsika izao. Mbola misy fotoana kely any. Avakitsika kely ary amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andininy fahadimy. Timoty voalohany toko voalohany andininy fahadimy. Un Timothée 1:5 fa ny antony dia fitiavana avy amin'ny fo madio sy ny fieritreretana tsara ary ny finoana tsy mihatsara velatsia. Amen. Mazava be zany lazain'ny apôstôly Paoly ho an'ny Timoty zany. Ny antony dia fitiavana. Io moa zany ilay fitiavana io mampiseho ny natiran'Andriamanitra ao amin'ny olona. Satria izay tiana teraka Andriamanitra. Ary ny fitiavana ny famantarana fa tena kristianina izy. Fitiavana no mampiseho fa olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Olona mahafantatra an'Andriamanitra izy. Dikany izany olona manana fiainana mandrakizay. Fa ny fitiavana avy amin'ny fo madio. Tsy possible mihitsy zany ny fitiavana miara-monina ny fahalitoana. Fa tsy maintsy misy fahadiovam-po ao. Satria avy amin'izay fahadiovam-po izay ny voahany antsoina hoe fitiavana. Fa raha vao maloto fo anao dia otro-po, dikan'izany valifaty no miandry eo ambadika izay. Fantatsy na hoe tsy hain'ny olona mihitsy ty atao fiainana miaraka amin'Andriamanitra ity. Dia jereo tsara, fo madio sy eritreritra tsara. Ny atao hoe kristianina dia olona manana eritreritra tsara. Izay mihitsy izy. Izay mihitsy no maha izy azy. Satria nahoana? Satria ny kristianina dia ilay olona diovina ny conscience, diovina ny eritrerina. Tamin'ny alalan'iny, tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra ilay manao purification. Satria nateraka indray izy dia manana ny eritreritra Andriamanitra. Ny finoana tsy mihatsara avelatsia. Ny finoana tsy mihatsara avelatsia. Tsy amin'ny endrika ivelany ny atao finoana. Fa ny finoana tompoka dia zavatra ao anaty. Asa raha antsika ilay zavatra naverimberiko teo sy ilay fiodikotonan'ilay serika, zavatra tenenina eo am-bava, lasa ao an-tsaina, lasa raiky tapisaka dia lasa miverina eo am-bava indray. Satria azy ao am-po dia lasa promotiona teo am-bava. Fa alohan'ilay izy tafaletika anatin'ny fananana dia tokony ho famalinana ny tafaletika ao. Tsy afaka ho tonga mihitsy amin'ny stadin'ny apôstôly Paoly hoe manana eritreritra tsara, mieritreritra fahatsarana, dera, laza, voninahitra. Misy karazan'olona voavoaka ny trano dia ratsy foana ny anatin'izay. Sao dia lasa ny olona mipoketaka, sao dia ny sode zany be dia be ny an'ny olona. Misy olona tsy te hivoaka mihitsy sode. Za tena zany ariho any ny sode anao raha tena voninahitran'Andriamanitra. Marina. Io sode anao io no mampatonga anao tsy mahita ny voninahitran'Andriamanitra. Fa nefa lanao ilevombelona satria lasa feno sode ny fiainanako. Fa ny olona tena mino dia manana finoana fa manana fahatokiana be ozy ny apôstôly Paoly. Satria tsy hita dia mahakristiana maro tsy manana izany fahatokiana izany satria finoana anankiray anisan'ny fototra anankiray lehibe maha izy azy ny kristiana. Izay ampisehoanao zanak'Andriamanitra ianao, ampisehoanao tena olona manana an'Andriamanitra ianao. Démonstration ny làlana no asehonao. Dika izany andao mba horaisina tanana ty fiainantsika ity, horaisina tanana ny fiainanao. Dia mba tokony misy résultat afaka iray volana amin'ny 2022 zany efa tokony misy résultat vaovao. Misy olona hafa mihitsy zany ao anatin'ity mission ity. Olona mpitolo olombelona. Manahirana mieritreritra hoe misy olona manay tenin'Andriamanitra foana. Fa rehefa tenenina hoe misy afaka mijoro volombelona hoe tsisy tenina ray azy satria tsy misy manak'olona izay. Incroyable.
kanefa ny tena marina dia ny Andriamanitra manao zavatra isan'andro ary ianao manao zavatra eo amin'ny fiainanao mihitsy ary izy mba tonga anao fitaovana somahery-baika ao an-tanana. Zay ilay Andriamantsika. Dia farany moa tamin'ny lahady ilay raisitsika tamin'ny salamo voalohany andininy faharoa. Salamo voalohany andininy faharoa dia ny andininy fahatelo. Mavakina kely dia izay no marana antsika ny tiandro anty. Salamo voalohany andininy faharoa sy andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny lalan'i Jehovah no sitrany, eny lalàny no saintsain'ny andro aman'alina. Dia tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoany, ny raviny koa tsy mba malazo, ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Io le amin'ny salamo voalohany zay hoe sambatra ny olona izay tsy mandeha amin'ny fiainana ratsy fanahy. Le fisainana mihitsy izany rehefa tsy misaintsaina tenin'Andriamanitra ianao dia mitsokajiana ho isan'ny ratsy fanahy. Ary voalaza ny Baiboly fa tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy izy. Inona moa teo ratsy fanahy izay manana fomba fisaina ny mpanotra. Izany hoe manana fomba fisaina ny olona tsy manana an'Andriamanitra, manana fomba fisaina ny olona tsy manana tenin'Andriamanitra, fomba fisaina ny tsy mino. Fa voalaza ny Davida eto fa lalan'i Jehovah no sitrany. Izany hoe tena makasitaka ny tenin'Andriamanitra izy. Ary faharoa izy hoe eny ny lalàny no saintsainy andro aman'alina. Izany hoe 24 heures sur 24 heures dia misaintsaina tenin'Andriamanitra. Za zany te-laza aminao raha lasa navavy eo amin'ny tompo. Mandraisa tenin'Andriamanitra dia mety teo isan'andro zany. Ndraindraitsika ohatran'ny tsy manam-potoana anaovana méditation zany, méditer tenin'Andriamanitra, misaintsaina tenin'Andriamanitra. Tsy fantatra izy mba manana fotoana anaovana an'izany. Fa manana fotoana isaintsaina na tenin'Andriamanitra. Ary na Davida aza miteny izao, saintsaina ny fahagagana rehetra ataony izy. Ao anatin'ity fiainana ity ianao mila misaintsaina ny fahagagana ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fa tsy hoe misaintsaina ny mety ho fampiteny. Lasa navavy. Mipetraha eo amin'ny plasin'ny olona tena mino, mipetraha eo amin'ny plasin'ny olona tena zanak'Andriamanitra marina manana eritreritra tsara. Ianao ke mila manana eritreritra tsara ny amin'ny fiainanao, ny amin'ny fianakavianao, ny amin'ny ankonanao. Eto te-laza aminao zavatra anankiray. Inona moa? Zany Joba zany lelan'Andriamanitra ngeza be zany Joba zany. Fa ny olon'i Joba dia izao. Joba be fanahina. Ary na Joba raha niaiky mihitsy fa hoe izay atahorako izy no manjoany mahazo ahy. Azy angy vitako. Mitsanga amiko. Satria olona matahotra be fanahina loatra. Dia jerena tsara fa mipetraka tsara ny amin'ny hoe izay saintsainao, izay inonao, dia izay no mitsanga eo amin'ny tsisy zavatra hafa mihitsy satria lalàna famapazana sy ny fijinjana. Dia tsy maintsy marina eo amin'ny fiainan'ny olona. Na izy mamafy amin'ny fiteniny, na izy mamafy amin'ny fisainana. Ao anatin'ny fiteniny ianao mamafy dia ao anatin'ny fisainana ianao mamafy. Dia ny fijinjana izany eto amin'ity monde matériel ity. Izany ny verité. Dika izany raiso tanana manomboka eto. Raiso tanana manomboka eto. Io ianao marary lava io, ianao taizana aretina io, afaka ny sitrany ianao. Ianao ohatra mbola tsy nahatsiaro hoe mitahin'Andriamanitra io, afaka no tahina sy ambitiny ianao. Ianao ohatra tsy nahatsiaro hoe tena misy tanàn'Andriamanitra, misy tanàn'Andriamanitra mombanao ambara-pahatonga fatapera izao tontolo izao. Ianao izay mbola tsy nahatsapa an'izany hoe tena mieksperimente misy herin'Andriamanitra iainana izany. Afaka manana an'izany ianao. Fa raiso tanana. Manana eritreritra tsara. Jerena mihitsy Andriamanitra momba anao amin'ny fotoana rehetra rehetra. Jerena ianao olona ampiasain'Andriamanitra amin'ny fitondrina filazantsara, ampiasain'Andriamanitra manasitrana maratra. Mitondra vahaolana amin'ny rehetra. Ianao tsara lasa fantsim-pitahina, fantsim-panafana, fantsim-pamonjena. Fanehoana ny voninahitran'Andriamanitra satria natao tahaka ny azo ambolena amin'ny san'Andriamanitra. Ary io izay hoe tahaka ny azo ambolena amoron-drano velona hoe. Izany hoe olona maniry eo ambony tenin'Andriamanitra.
mamoa fotoanany any olona mahavokatra razo tsy mba malazo dravany tsy mba malazo zany misy fiainana mandrakarivo tsy nateraka an'io resy zany fa nateraka io mpandresy zay no tonga le hoe olohany fahatsorany ho ambony fahatsoambany rehefa miakatra any amin'ny dimension na hoe kristianina ianao de hitanao ny famarinana zany zavatra rehetrarehetra resantsika zany saminy fa na zavatra kely ianao na dia sy zavatra nyresantsika tamin'ny farany teo ana zany no naveronandroany lampiana kely fotsiny mino fa azonao le zavatra tena ampitaina mba tonga antsika tena higoka ny fahatsarano anaty fanompoanao Andriamanitra ity ary ho reniny fanahinao mihitsy hoe afa-tompoko manompo sy tsy manompo tokoa tsy amin'ny endrika iverany tagna zay natao zanak'Israely satria Andriamanitra dia niteny manao hoe ity firenena ity dia manaja ambony fa ny fony kosa lavitra zany hoe manomboka ampanekezan'Andriamanitra ny fonao manomboka eto dia aoka ny fiteninao sy ny eritreritrao hifanaraka tsara amin'izay sitrapon'Andriamanitra dia ianao le olona tena kasitran'Andriamanitra alika ary tsy maintsy amsehonao ny voninahitr'Andriamanitra tsy maintsy ampiasain'Andriamanitra ianao tsy maintsy ataon'Andriamanitra olona miavaka ianao eo anivony izao tontolo izao ity afa mihitsy ny olona manompo an'Andriamanitra avahako izy ny manompo sy tsy manompo any efa mifanompoana dia tsy fanompoana imaso fa mifanompoana amin'ny fo sy amin'ny fanahy dia zany izay no taridalana sy fampahirezana nomena antsika androany ny fanahy masin'Andriamanitra ny hitahiriny rehetra tsy hampaherin'ny rehetra ka ahafahan'ny rehetra manao dingana ho amin'ny fiainana tsara lavitra izay efa noman'Andriamanitra azy vavaka isika raha eo dia misaotra sady mankasitraka anao ary manome voninahitra anao fa Andriamanitra tsara sady lehibe indrindra anao dia nafafy tamin'ny finoana indray zany teny zany tompo ianao Andriamanitra mahita ny voson'ny fo Andriamanitra na mampahavokatra na dia eo amin'ny tany iay azy Andriamanitra dia angatahako to misy fombana manokana zany teny zany tsy verina foana aminao fa tsy efa matanteraka izany rahanao azy ka ny fiolona maro ho amin'ny fahafahana ho amin'ny fahasalamana ho amin'ny fandresena ho amin'ny voninahitra ho amin'ny fitahina ho amin'ny fanambinana ho amin'ny hery manao voninahitra mandrakatsotra tokoa amen eny tompoko atain'Andriamanitra dao sika rehetra